Atolotry ny ekipan'ny Fanilo ho anao. Gala anakinga. Akôry aby teo zanaky la. Tsara be kôry aby, io ko misoro ty olo ty. Ia ba saika agnontany aminao ah. Eh. Asa ba fatanao Jesosy Kristy? Ah, ia ty ezaka amle olo vao hipetraka amty tanà ty amle vao avy omaly. Oharagna tany amindreo ambadiky ty ako mefa amle vahiny eo ko iaho. Ah! Andriamanitra ô, mba ampio gny zanaky lahy ty, mba tarito ame lalasara izy, mba tsy fakam-panahy koa zao gny iaignany. Koraby sa zanaky lahy? Ah, tsara be koraby rô. Misy raha agnontaniako aminao. Ah, ino izy io sa? Mba fatanao soa i Jesosy Kristy za? Ia? I Jesosy Kristy. Olo etoa iza? Olo mamono tragno mitakitakisikay anay ty agny? Aa, tsy iza. Ah, dia asa agnontaniako ame rangahy anay fa i Jesosy Kristy za ka tsy niaraka sary aminahy iza. Mety indreo olombe taloha angamba mahafantatra an'iza. Raha mba iabany ihany izy tamiza, da mety fantatriko avao. Fa iza agnaran'olombe taloha tagny i Jesosy Kristy za angamba. Dia azo fagnontaniako ame ame rangahy anay ty eo aky. Andriamanitra ô, Anao niaro tany sy ny lanitra, fa maro tafiditra ame fakam-panahy, fa Anao miaro an'izao tontolo izao. Amin'ny agnaranao angatahako an'za. Amen. Gala anakinga.